Ivadika anaty ny vaovao fa isika mizaka hatrany ny Canal Plus Madagascar anakaiky ny mpanjifa sy androso tolotra samihafa takatry ny Sarababe bahoaka. Omaly ary Denis ny fiainana tamin'ny mpampalala vaovao izay nentina indrindra na ampahafantarina ireo tolotra farany sy ny mpanao fasarimetsika izay novidiny ny Canal Plus Madagascar anao dokam-barotra ho azy. Tao anatin'ny efa-bolana izay nitondran'Andriamatoa Stéphane Beaumier, tale général ny orinasa Canal Plus Madagascar ity orinasa ity, dia voatana ny teny izay nomeny ny ahatonga ireo tolotra samihafa ho takatry ny fahefa-mividin'ny malagasy raha ny voalazany nandritry ny fionana tamin'ny mpampalala vaovao izay notanterahana omaly tetsy amin'ny Café de la Gare Soarano. Nampafantarina omaly ihany koa ilalao mpilalao sarimihetsika izay nofidin'ny Canal Plus Madagascar anao dokam-barotra ho azy ireo. Zany zay manambara amin'ny fomba ofisialy androany fa ilalao ramasiarinay izay tokaiky eto no nisafidinay mitondra ny afatray amin'ny mpanjifa malagasy rehetra manerana Madagasikara. Itozanay hatrany ezaka izay fanataonay anatonana bebe koa ny mpanjifa malagasy rehetra ary niara-miasaka aminy izay sady mbola hiara-miasaka aminy amin'ny resaka serasera zany. Tsy mety aminao io hoe ny décodeur angeka. Mbola tsy natao ana reny lafo loatra. Ray alina ariary monja dia mahazo e. Aiza! Ray alina ariary ho sady maimaimpona ny kidy sy ny fametahana azy. Dia izao ve anao vao miteny an'izany? Rehefa natsono Canal Plus hoe anao an'ilay dokam-barotra dia gagagaga ihany hoe 2 alina ariary ve dia azo décodeur. Ohatran'ny tsy nino cuba marina ao aty. Dia tsy nino ny pitsoniny nanatona ny trano fivarotana zareo zany. Dia nividy dia tena gaga fa tena 2 alina ariary tokoa dia nahazo décodeur dia nandeha izay mody farobe izay mianaka misy Canal Plus any atao trano. Rehefa tonga tany efa za natsono zareo hoe ianao ve nividy ianao fa manino izay ianao vidy satria mora ambeo 2 alina ve. Dia ozy izy hoe ianao tsy mividy ozy izy fa omena ny tolotra feno ianao satria ianao no safidinao tondra hafatra avy amin'ny Canal Plus ho an'ny vahoaka malagasy. Misy hatrany moa raha ny voalazan'ny solotenan'ny Canal Plus Madagascar ny tolotra vaovao ho an'ny mpanjifa. Manomboka androany zany dia dimy amindreny décodeur manomboka amin'ny access plus miakatra zany ho an'ny olona rehetra misafidy androany zany amin'ny prélèvement bancaire ialatsiny ilay teny dia izay sarany décodeur sahana aminareo izay zany anisan'ny azolazana angambany hoe sahaza ny fahafan'ny vidin'ny malagasy rehetra. Nanjonay moa zany dia anana raha toka voatokana ho an'ny vahiny sy ireo malagasy manan-katao teo aloha ny fahita lavitra azo avy amin'ny zana-bolana toy ny tolotra Canal Plus dia miena trano ny saran'ireo tolotra izay lasa zakan'ny fahefa-mividiny rehetra ankehitriny. Tsy miena nefa ny kalitaon'ny tolotry ny Canal Plus Madagascar fa manaraka trano ny fivoaran'ny teknôlôjia.